Ndao tsika hianatra lesona mahakasika ny accord indray eto amin'ity video ity. Matetika isika rehefa mitendry accord dia mieritreritra hoe raha tsy mahay an'ilay accord barré na raha tsy mahay an'ireny accord en position ouverte ireny dia tsy tafavoaka mihitsy isika. Tsy izay ilay izy fa na inona inona accord na anaky telo fotsiny ary ny accord hainao dia possible ahavitanao hira be dia be mihitsy izany. Fa izao eto tsika dia tiako hizatra hoe inona ny fototra ilaina ao anatin'ny resaka accord. Voalohany indrindra ny accord dia ao anatin'ny hira anankiray minimum dia accord roa ny ilaina. Misy hira zao ohatra hoe la mineur fotsiny a dia ré mineur ny ny ao anatiny fa vitsy kely izay fa ny tena tsara dia anaky telo. Raha ohatra ianao zany zao mahay accord-na sol a, do a, ré dia efa ahavitaonao hira be da be iny. Fa zao fotsiny ny olana dia lasa voafetra ianao ohatra hoe amin'ny hira sasany mety atonony a ilay sol fa amin'ny hira sasany mety ho avo be ilay izy. Dia izay no mahatsara antsika hoe mila mianatra tonalité betsaka rehefa mianatra accord ka ny base a dia zao ny tonalité sol a dia ny tonalité do a dia ny tonalité ré. Au moins zany ianao a mba mahay mitondra hira amin'ireo tonalité anankitelo ireo aloha. Ka ndao ianarantsika ohatra hoe raha tonalité sol ilay izy a dia ohatry ny ahoana, raha do dia ohatry ny ahoana, raha ré dia ohatry ny ahoana. Dia mba tsy halava be video antsika dia ndao haka ohatra avy hatrany tsika. Raha ohatra ny hoe ataoko numéro ilay izy a, raha sol mandray note ianao a, raha sol dia ny un sol, ny quatre do a, ny cinq ré. Izany hoe un a, quatre, cinq. Mandray note indray ianao. Raha ohatra indray do a, dia ny do ny un a, ny fa ny quatre, dia ny sol cinq. Raha ohatra indray tonalité ré indray a, dia ré un a, sol quatre, la cinq. Dia ndao ampiasaintsika ary ireo accord ireo, izany hoe accord anaky sivy izany aloha izany ireo ampiasaintsika ireo a, dia ndao ianarantsika ary. Haka ohatra tsika ohatra ny hoe. Misy misioka ao an-tokotany aho namana. Nanananananananana nanana. Ohatra, zay zao a, raha raha sol zany de sol do ré hoe un a, de avy eo a quatre a, de avy eo a cinq, de avy eo a un. De raha do zany tonalité de un un de quatre de cinq un ohatr'izay zany hoe un a de quatre de cinq de un. Jereo le note-nao noraisinao note teo de ho hitanao le izy. De exact ohatran'izay ihany koa rehefa tonalité do zany. Misy misioka ao an-tokotany aho namana. Nanananananananana nanana. De ohatr'izay, ré indray zao un a, quatre a, cinq a, un. Lasa tsika. Misy misioka ao an-tokotany aho namana. Nanananananananana nanana. Ohatr'izay le izy. Hitanareo amin'izay fa azo atao tsara zany mianatra tonalité maro. 12 ny isany a amin'ny gitara sy amin'ny instru rehetrarehetra de ianarantsika zany ao amin'ny cours en ligne na ho anareo izay hividy video. Fa zao a, aza mionona amin'ny tonalité anankiray fotsiny tsika rehefa mianatra mitendry. Misy amintsika manko de sol daholo na do daholo fa le fanovanovantsika ny tonalité eo de efa manampy antsika aloha tsy ho leo amin'le hira ianarana de manampy antsika ihany koa mba tsy ho kenda rehefa mihira sady mitendry. De zay ny video antsika androany a, aza adino ny manisy réaction an'ity video ity a, raha nazava taminao ny zavatra nampianariko a, soraty eo amin'ny commentaire hoe mazava, aza adino koa ny mi-partager au maximum ny video antsika. Misaotra tompoko.